nandray ny asany androany rehefa avy nanao fianianana izy Sivy Menada mpikambana vaovao ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Afa tanteraka amin'ilay Covid-19 teo aloha ity Covid-19 amin'ny endriny vaovao avy atsy Afrika Atsimo ity noho ny fiovan'ny toe-pahasalaman'ny marary anaty fotoana fohy dia fohy nandray fanapahan-kevitra vitsivitsy anamafisana ny ady ny fitondram-panjakana. Iasa tsy ho ela eto andrenivohitra ireo bus classe fitateram-bahoaka amin'ny endriny vaovao. Santionan'ireo vaovao arahintsika eto amin'ny televiziona malagasy. Agasitrahako ianao tsy misaraka amin'ny televiziona malagasy manolotra ny araba tompoko klasy tompoko vavy manasanao araka ny fampalalam-baovao amin'ity alakamisy 8 aprily 2022 ity. Androany no napetraka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny alalan'ny fotoam-pitsarana ireo mambra vaovao ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana Sivy Menada izy ireo nanao fianianana androany tetsy Ambohida natrehiny filohan'ny Repoblika Malagasy. Nandriana Safindra maro sy Andry Rajaonarvao no nanatrika izany ny televiziona malagasy. Nianinao fa ratanteraka ny sakany sy andavany ary ampahamendrena ny andraikitra tolotra eo amin'ny fitsara Rakotobe Andriamarjaona Valolon'ny Riana Kristianina Razana Jenny Arson Rahely Manantsoa Rondro Louisette Mbalo Ranay Fidèle Rasoul Nandrasana Georges Merlin Rakotoniaina Ravero Hanitra Mbolatina Niony Antonia Ranevson Rojoniaina Rakoto Arsouf Florent Ratovonely Nzafy Razano Arsouf Germaine Bakoly vita ny fiainanan'izy Valo Menada anisan'ny mpikambana vaovao anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Sivy izy ireo no voafidy mpikambana ao amin'ny HCC. Inuelson William kosa tsy afaka niatrika izao fotoam-pitsarana izao. Fotoam-pitsarana manetriketrika nandraisana ny fiainanan'izy ireo ary koa nametrahana azy ireo amin'ny toerany. Novakiny lehibe ny firaketan-tsoratra teto ny didim-panjakana manendry ireto mpikambana vaovao ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ireto. Didim-panjakana laharana fa 120 efatra amin'ny valopolo sy telonjato anendrena sy anamariana ny fifidianana mpikambana ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Teo anatrehan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina, ny filohan'ny Anteny Merandoolona, ny filohan'ny Anteny Meram-pirenena, ny Praiminisitra lehiben'ny gouvernemanta sy ny ministra fitsarana no nanatanterahana izao fotoam-pitsarana fametrahana amin'ny toerany ireo mpanolotsaina avony momba ny lalam-pandrenana izao. Voafetra ny mpanatrika noho ny amehana ara-pahasalamana nandray ny toerana avy hatrany moa ireto mpikambana vaovao anivon'ny HCC ireto. Miankaviana ianareo andray ny toeranareo. Tokony ho nomeny ireto mpikambana vaovao amin'ny HCC ireto teto tamin'ny alalan'ny zokiolona indrindra amin'izy ireo. Toky nomena ianareo faraka ny fianianana nataonay teo dia hitandro ny fahamarinana sy hampanaja ny lalàna sy ny lalam-pandrenana mandrakariva izahay eo am-panatanterahana ny asanay. Fa izany no antony filaminana ho an'ity firenentsika ity. Voninahitra tsy bika tompo ka tsy atao afatambara ary tsy andaraka andoha izahay. Lamina hitantanana ny fanjakana sy ny vaovoaka ny lalam-pandrenana ka ny fanajana izany no antony ny fampandrosoana sy ny filaminana eto amin'ny firenena. Atandrovanay lalandava izany. Manomboka ity 8 aprily ity ary mandritra ny fitotoana ny fotoam-piasan'ny ireto mpikambana vaovao ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ireto. Andrasana sisa araka izany izay ho filohan'ny HCC andimbany Jean-Éric Rakoto Arsouf. Fa mbola miazakazaka ny fiparitahan'ny Covid-19 eto Madagasikara amin'izao fotoana izao omaly 7 aprily 2023 ireo tranga vaovao izany hoe ny tombo 540 raha oharina tamin'ny afaka omaly 9 aprily indroary ireo tarimarika sy ny totanisa amin'ny Covid-19 ny andron'ny omaly aprily 7 aprily izay.
toy izao indray ny totanisa voaray mikasika ny fivoaran'ny valanaretina covid-19 eto Madagasikara ho an'ny daty ny 7 aprily 2024 tranga vaovao 2770 sitrana 570 maty 9 isany natao fitiliana 970 ho an'ny totanisa nanomboka ny 13 matsy 2024 hatramin'ny 7 aprily 2024 tranga vaovao 577 sy 904 sitrana 970 sy 3 mame salanisa 720 faingo 13 isanjato ny isan'ny maty 570 sy 400 mame salanisa ray faingo 770 isanjato fa ny isan'ireo natao fitiliana kosa dia manome 720 sy 700 sy 7 sy 4 sy ray hetsy fa toy izao kosa ny fitsinjarana isa-paritra ho an'ny faritra Analamanga tranga vaovao 20 sitrana 450 tsy misy ny maty faritra Tsinanana tranga vaovao 9 sitrana 9 tsy misy ny maty ho an'ny faritra Diana 4 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty faritra Alotra Mangoro 9 no tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty faritra Matsiatra Ambony 10 no tranga vaovao 2 ny sitrana tsy misy ny maty ho an'ny faritra Boeny 7 no tranga vaovao 9 ny sitrana ray ny maty Vakinakaratra 20 ny tranga vaovao iray no sitrana iray no maty faritra Sava 7 ny tranga vaovao 3 no sitrana tsy misy ny maty faritra Atsimondefana 10 ny tranga vaovao 3 no sitrana iray no maty faritra Vatovavy Fitofinany 10 ny tranga vaovao iray no sitrana tsy misy ny maty faritra Menabe 7 ny tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty faritra Naranjorofo 10 no tranga vaovao 4 ny sitrana 2 no maty faritra Nosy 9 no tranga vaovao tsy misy ny sitrana iray no maty faritra Iorombe 3 no tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ihany koa ny maty ary ny faritra Betsiboka 4 no tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty ary ny faritra Melaka 13 ny tranga vaovao 2 no sitrana ary tsy misy ny maty faritra Atsimo Atsinanana iray no tranga vaovao tsy misy ny sitrana tsy misy ny maty raha kapoka zany ny atotanisa voaray mikasika ny fivoaran'ny valanaretina covid-19 eto Madagasikara ho an'ny daty ny 7 aprily 2024 nisan'ny tranga vaovao 2770 nisan'ny sitrana 570 ary nisan'ny maty 9 ny fitambarany natao fitiliana 970 sy 300 raha ireny taremarika narahintsika teo ireny mbola eto Analamanga zany ny foibe ny coronavirus amin'izao fotoana izao tsy nisy teto Analamanga nefa ireo 9 namonyainy omaly 7 aprily fa niompana tanteraka amin'ny fanamafisana ny ady amin'ny covid-19 ny tatitry ny filan-kevitra ny minisitra omaly nisy ireo fepetra vaovao sy fanapahan-kevitra noraisina ny antsipriany ho tanteriny Mamso Hortensia antsika. Ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra natao tamin'ny alalan'ny visioconférence ny 7 aprily 2024 notarian'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary nahitana ny prime ministre sy ireo ministra isan-tokony. No amafisiny ireo fepetra iadina amin'ny valanaretina covid-19 izay efa nambaran'ny filoham-pirenena nandritry ny kabary nataony hoentina miatrika ny ady amin'ny fianaky ny valanaretina covid-19 ho ampitombony ireo CTC mandray marary eto Antananarivo. Efa nisokatra ny etsy Alarobia, isokatra tsy ho ela ny etsy Akorondrano, ny etsy amin'ny Bypass, noho ny fitombony marary, miampy ny etsy Mahamasina, Village Voara ary ny etsy Ivato izay efa nisokatra andro vitsivitsy. Ireo CHU hôpitaly lehibe rehetra eto Andrenivohitra kosa dia itoy ny fandraisan'ny marary ny COVID-19 forme grave satria ho ampitombony ireo servisy ovahana ahafana mandray ireo marary tena misy fahasarotana. Tsy azo ny fianakaviana ataony mamangy na manaraka ireo olona voan'ny Covid any amin'ny CTC sy ireo toeram-pitsaboana.
ferana olona ray ihany koa no mahazo manatitra sakafo any fianakaviana izay tsy tokony hifanerasera amin'ireo marary ireo mihitsy fa omenany tompona andraikitra ny sakafo aterina ho an'ny marary. Misy ny lamina manokana andrindrana ny fitantanana ireo fanafody fitsaboana ny Covid ka isy ny fanaramaso izay eny anivo ny CTC, ny hopitaly ary ireo CSB. Tsara marina fa tsy tokony vidin'ny fanafody natokana hitsaboana amin'ny Covid ireo marary eny anivo ny toeram-pitsaboana ara-panjakana toy ny azithromycine, magnesium, ny vitamine C, lovenox, dexamethasone, iaran'ny fanasaziana goavana ireo izay tompona andraikitra mivarotra izany. Ny fanafody fitsaboana aretina amin'ny taiza sy ireo aretina hafa kosa dia ny marary ihany no miantoka azy. Mitoy ny fametrahana sy famatsiana oxygène ireo toerana mandray marary ny Covid-19. Tsy andoavam-bola ny fanaovana fitiliana Covid etsy amin'ny Agera sy etsy amin'ny village voara ary maimaim-poana ny fanomezana ny taratasy fanamarina ny fitiliana. Iaran'ny fanasaziana ireo izay mitaky vola amin'ireo olona tonga manao fitiliana. Amafisina fa maimaim-poana ny fanaovana scanner mahakasika ny Covid eny amin'ireo hopitaly manara-penitra rehetra manerana ny nosy. Isy ireo fiara manokana ahitana miaramila sy mpitsabo hiteto ireo faritra ahitana marary betsaka ka izy ireo no izara fanafody sy jery fotony ireo marary sy ireo mitondra ny otrikaretina na ireo ahina ho mitondra ny otrikaretina manerana Antananarivo sy ny manodidina. Manao antsoavy ny fitondram-panjakana ho an'ireo mpitsabo sy mpitsabo mpanampy tsara sitrapo izay vonina ny olo-tena amin'ny fitsaboana ireo marary ny aretina Covid any amin'ny hopitaly sy ny CTC rehetra manerana ny nosy. Afaka manantona ny Ministeran'ny Fahasalamana izy ireo manomboka rahampitso ao amin'ny kabinetra ny ministry ny filaminam-bahoaka amin'ny fanaovana ny taratasy sy ny fifanaraha-piaramiasa amin'izany. Ametraka ireo hotely sy hopitaly isika anampina ny toerana andraisana ireo marary ny Covid. Ametrahana mpitsabo miisa 2, mpitsabo mpanampy miisa 8 sy fanafody fitsaboana momba ny Covid ary concentrateur d'oxygène ireo toerana ireo. Andoavam-bola kosa io toeram-pandraisa marary vaovao io fa ny fanjakana no hamaritra ny sandan'izany miaraka amin'ny tompony hotely fandraisam-bahiny. Ho an'ireo sidina anatiny izay mbola afaka mihodina ankehitriny dia manao fitiliana eny amin'ny seranam-piaramanidina avokoa ireo mpandeha rehetra ka adiny 3 mialohan'ny fiangana no ahatongavan'izy ireo eny amin'ny seranana mba hanamorana ny fanatanterana izany. Famatsindra ny fisotro madio any Atsimo, Maro Almainty, Andranobory, Tsiombe no isitraka ireo fitaovana fanadiovan-drano masira ho lasa rano fisotro madio, machine de désalinisation izay novidiana. Noraisy ny fanjakana an-tanana ny fandoavana ny tomba ny sandam-bola ny vidianana ireo milina ireo araka ny fankatoavana natao ny filan-kevitry ny ministra. Makasika ny fananganana ny task force ao Bamangoky, nomeny filan-kevitry ny ministra lalana ny fananganana task force andrindra sy andamina ny fanatanterana ny tetikasa fanajariana ny lemaka Bamangoky mirefy 9 hektara iarana amin'ny orinasa Elitagro LLC. Ity tetikasa ity dia atao ampitomboana ny vokatra ara-tsakafo vokariny eto Madagasikara mba ahatratrarina ny fahavitantena ara-tsakafo ao anatin'ny fotoana fohy. Manana ny fahaiza-manao manokana io orinasa io ka izy no ampity izany sy ampiroborobo izany eto amintsika ary ny vokatra vokarin'izy ireo dia amidy amin'ny vidiny mirary eto amin'ny tsena anatiny avokoa ny 700 ary ny 300 kosa dia omeny izy ireo ny fanjakana malagasy maimaim-poana. Ministera sy tompona andraikitra maro no ifandrimbona ao anatin'izany task force izany ka ahitana ny Ministeran'ny Fambolena, ny Fiompiana ary ny Jono, ny Ministeran'ny Fanajariana ny Tany sy ny Asa Vaventy, ny Ministeran'ny Rano, ny Fidiovana ary ny Fanadiovana, ny Ministeran'ny Fitaterana sy ny Fizahan-tany ary ny Famantarana ny Toetrandro, ny Ministeran'ny Indostria sy ny Varotra ary ny Asa Tanana, ny orinasa SPM, ireo olom-boafidy any amin'ny faritra Menabe, ireo tompona andraikitry ny faritra any Menabe izay voakasiky ny tetikasa. Namoaka izao tatitra izao ny sampandraraha ny serasera sy ny fifandraisana avy eo anivy ny fiadidiana ny Repoblika ny 7 Aprily 2024. Fa ho fanatanterana ireny fanapahan-kevitra maro iadina amin'ny Covid-19 eto Madagasikara ireny tsy mipetra-potsiny ny ministra ny fahasalamam-bahoaka androany izy nitsidika toerana hitsaboana ny Covid-19 maromaro teto Antananarivo efa hatramin'ny alina mihitsy azy nanaramaso ny fandraisana ireo marary, ny fitsaboana, ny fanomezana fanafody ary nanome ihany koa ny toromarika rehetra natanterana ireny fanapahan-kevitra tao anatin'ny filan-kevitra ny ministra ireny. Ny andindiny vaovao eo amin'ny sariny Toutson François.
toerana roa no fakana singa hoteliana hijerena ny tsy mikaretina covid-19 eto Analamanga eny amin'ny CTC village voara sy eto amin'ny hôpitaly HIRA. Maimaim-pona avokoa na ny fakana singa na ny fakana ny attestation misy ny valin'ny fitiliana ankoatra ireo manana antony manokana ilana izany. Nasiana fandaminana vaovao ihany koa ny amin'ireo olona andray sidina anatiny ka mila manao fitiliana. Avy hatrany androana io andray matotale tonga dia asiana olona folo eto maka singa amin'izay vetivety kely fa tsy olona anankiray zany androany zany jejerena zay olona folo zany eto maka singa eto ary farany ho anareo ho amin'ny sidina anatiny ho anareo misidina anatiny dia tsy atitsonareo maka singa fa makany amin'ny seranam-piaramanidina nareo fa zao fandamina lay test antigénique nataotsika anaty 12 minitra dia mivaly dikan'izay mila tonga ihany tsika satria maro tsika ny mandeha dia adiny telo mialohan'ny sidina dia misokatra ny fakana singa zay mba ahafahanareo mandray avy tany ny fiaramanidina rehefa avy eo. Maimaim-pona ny fanaovana scanner eny amin'ny hôpitaly fa kosa voatokana ho an'ireo olona efa mitondra ny tsy mikaretina tsaboina eny amin'ny CTC na eny amin'ny hôpitaly ka mila faritana amin'ny scanner ny fahavoazan'ny tratrany. Nomarian'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ihany koa fa misy ny fanafody eny amin'ny CSB sy ireo toerana rehetra mandray ny marary ny COVID-19 no tsindriny mafy ny mahasamihafa ny Covid teo aloha sy ny Covid amin'izao misy ny variant sud-africain. Mbola betsaka ihany tsika tsy manao arivava olona fa ty aretina manjoatsika kehitriny ity tsy le corona taloha intsony io fa io le variant sud-africain zany hoe avy ao Afrika Atsimo tafiditra eto amintsika teto nidirany dia avy taria Majunga amin'ireo nosy rahavavy izay mitady vatsy aty amintsika dia mandeha aingana be zany fifindran'io raha talohantsika zany anatin'ny 2 herinandro ohatra mahita olona 100 zay vovo amin'izao zany tsy ampy herinandro ray kory dia efa 100 ny vovo mandeha aingana be mihitsy. Faharoa manome tranga misy fahasarotana aingana be mihitsy ianareo mety matanjaka be nefa rehefa alaina le tahany oxygène amin'le oxymètre depuis io zany dia efa mety 40% sady nefa nareo matanjaka be amaraina dia ny hariva sepotra dia lasa ka io zany mila tena fanentanana mihitsy rehefa misy tsy azoazo dia manatona ny CSB2 dia misy miteny any hoe tsisy fanafody any tamin'ny alina na manatona ny centre de traitement Covid hitantsika io fa tamin'ny alina zao niketin'ny CTC rehetra tamin'ny folo sasany alina no dia fa misy ny fanafody misy ny CVO ary ny CVO dia tanefa zay mihina CVO plus dia sady voaro no sitranaina. Fanapahan-kevitra noraisiny fitondram-panjakana ihany koa ny fiantsoana ireo mpitsabo efa misotro ronono mahatsapa-tena mbola afaka miasa sy ireo paramed na ireo mpitsabo vao nahavita fianarana anatevina ny mpiasa ny fahasalamana amin'izao fotoana izao hitsabo ireo marary ny coronavirus ka fifanarahana arakasa mandritra ny herintaona no ataon'ny fanjakana amin'izy ireo. Fa toerana anisany ivezivezen'ny olona maro ny lapan'ny fitsarana etsy Anosy ho fiarovana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 dia nandray fepetra izy ireo ny amin'ny resaka service minimum izany dia hoentiny Toutson François amintsika ny fanampim-baovao. Araka ny voalazan'ny Andriamatoa mpitana tongasy ministra ny fitsarana moa zany dia ao anatin'ny fandraisan'ireo service minimum zay zany amin'izao fotoana izao eto anivon'izany lampam-pitsarana zany dia ny raharaha rehetra ady madio zany raharaha vaovao affaire nouvelle zany dia mbola tsy mandray an'izy ireny zay misy resaka ady tany na fisaram-panambadiana na zavatra fakoatr'izay
dia mijanona tanteraka aloha afa-tsy ny raharaha dimaika ihany zany no raisina eto anivon'izany fitsarana mbaratonga voalohana Antananarivo zany. Eo ihany koa ireo mangataka ordonnance sur requête na ireo izay mangataka an'ireny didim-pitsarana manome alalana azy haka ny vola izay an'olona anankiray na marary io na maty io na tsy afaka se déplacer mifindra toerana zany dia ny fitsarana moa zany mamoaka an'ireny didim-pitsarana manome alalana an'izy ireo ireny. Reny ihany aloha zany hatreto ny raharaha izay mandeha zany eto anivon'ny fitsarana. Fa ny raharaha adieloka kosa ny fotoam-pitsarana adieloka zany dia mandeha ihany mba hanajana ireo mahazon'olombelona zany an'ireny olona voafonjy ireny dia misy ny audience correctionnelle, misy ihany koa ny fandraisana an'ireny olona mangataka extrait na casier judiciaire. Ny sarany dia 2,000 ariary ihany. Ny hoandreo mandray maka an'ireny session bancaire ireny koa zany dia misokatra tanteraka zany amin'izy ireo zany mito anivon'ny fitsarana. Fa ny ankoatr'izay zany dia ao anatin'ny tapabolana izay napetraka eo fitondram-panjakana dia tena ao anatin'izay hoe fanajana izay service minimum izay mba hialana amin'ny fiparitahan'ny aretina izay raha malala fa ny eto anivon'ny lampam-pitsarana tsy nabetsaka ny olona mifamezivezy eto ka raha ohatra ka samy miara ho tonga eto daholo ny rehetrarehetra dia ataoko angamba fa tena ho betsaka ny olona ho tratran'izany valanaretin'izany. Manentana antsika manandraraha mba hanaja ny fepetra izay efa napetraka hatreny amin'ny vavahady ka hatraty anatiny izay tokony andraikitra eto anivon'izany fitsarana izany. Raha ny hita sy tsikaritra amin'izao fotoan'izao indrindra ho an'ny eto Antananarivo renivohitra dia efa betsaka ny olona no mailo sy matahotra an'ity areti-mandoza ity ny jery ny teny an-dalambe teny sy ny amin'ireny fiara fitateram-bahoaka ireny. Ny namana Baby Stéphane sy Shakira Kotomanga androany. Efa samy mailo avokoa na ireo mpitatitra na ny mpandeha amin'ny taxi be eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina amin'izao. Miezaka ny manamafy ny fepetra fiarovan-tena ny tsirairay, tsy misy ny indrafo. Tonga dia ampidina eny mbo tsy manao kasibosy. Le zèle koa amin'ny lavony ray tsy maharaka. Dia miezaka ihany koa izay manentana olona hoe mba mitondra tsirairay isaky ny isam-batan'olona. Nefa ny manaiky an'ilay zavatra teneninareo ihany sa misy mandavy ilay olona hoe tsy hanao gel na tsy manao kasibosy? Manaika ilay olona. Ankoatra ireo fihetsika sakana mahazatra dia samy mandray fepetra ho azy manokana ireo voatery tsy maintsy mandeha amin'ny fiara iombonana. Za zao rehefa ny bus dia miezaka raha ohatra ka misy ilay seza eto dia za eto foana no mipetraka dia za manao kasibosy manisy gel foana dia raha ohatra indray zao hoe misy mifampitakosokosona ohatran'izany dia sahanao ve no miteny an'ilay olona hoe miatakataka kely na ohatr'izany? Raha ohatra ka mitakosona be dia miala dia miandry malalaka indray. Raha ohatra aloha hoe ny alanelina 2 metatra na ohatr'izany ao anaty bisy tsisy fa dia miaro ny tenanao fotsy ianao amin'izay fampikasoanao tsy fantatra intsony izay fandehanao aloha fa dia fiarovana mafy no atao. Vola feno tsy misy fameriny zany no mena hoe 500 ny frais dia 500. Tena mazava mihitsy. Ny anamako alohan'ny andanako bisy dia efa takaloko aloha ny vola. Dia tonga dia tsy mamerina intsony ilay receveur zany. Tonga dia vola 500 omeko. Ialana amin'ny fifampikasoana any anaty fiara fitateram-bahoaka dia misy ireo misafidy ny hitaingina taxi moto na dia efa nambara aza ny maha tsy ara-dalàna azy ireny. Kasikaly ampidraminareo an'ilay olona mandeha aminareo iny ve misy fanadiovana azy na ohatra? Diovana ohatra ny analo zany zao tsy vitako ny hoe isaky ny miala eny andohany dia manositra gel na ohatr'izany fa ny hariva zany no manadio azy amin'ny lamba madio amin'ny rano moa zany dia avy eo manositra alcool. Hainao nefa ny manentana an'ilay olona hoentina mba hanao kasibosy? Tsy maintsy manao kasibosy na izara tonga dia matahotra kosa aloha raha ohatra tsy manao kasibosy fa samy mandeha amin'izao dia tsy mitondra ako. Mitaraina kosa hidahery mpivarotra yaourt fa tsy mandeha ny tsena amin'izao. Ianareo zao ty sakafo yaourt hohanina amin'ny sotro. Manahoana ny fanadiovana ny sotrony ianareo sotran'izany ny fitoran'ny yaourt? Ny fitoarana yaourt aloha zany dia efa mipetraka amin'ny boaty isaka amin'ny hariva sasana ny ranon-tsavony ny ohatr'izay koa ny sotro. Fa ny ety an-tsena aloha zany mbola tsy vitanay amin'izay ilay izy fa mbola rano fotsiny. Isaky ny misy mihinana ve misasa izy io sa manao? Isaky ny misy mihinana anay misasa foana satria tsy mety amin'ilay olona raha vao tsy sasana ilay izy satria izay ny fahadiovana. Hatramin'izao zany mbola tsy mampiasa savony ilay ety an-tsena? Eny tompoko. Raha ny hita teny an-dalambe sy ny eny an-tsena
dia efa samy manao izay ho afany ny mponina Antananarivo renivohitra hiarovan-tena amin'ny coronavirus. Na eto Analamanga sy Boelianza no azo lazaina hoe fohy be n'ity valanaretina coronavirus ity dia tsy mitsahatra mamatsy sy manaparitaka ny fanafody sy ny fitaovana hitsaboana izany manerana nosy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nazona akom-baovao ny tany Moramanga Amparafaravola sy tany Toamasina hoarahintsika indray miaraka. Anisan'ireo miasa mafy amin'ny fampanjakana ireo fepetra rehetra iarovana amin'ny tsy hiparitany valanaretina Covid-19 ny eo anivon'ny polisym-pirenena eto Toamasina. Noho izany dia nisy ny fizarana CVO+ ho azy ireo avy amin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Anatin'ny ady amin'ny coronavirus tsika misy ny fiarovana vahoaka amin'ny alalan'ny hetsika ataon'ny mpitandro filaminana sy ny mpitsabo. Anisan'ny mila rovana koa ny polisym-pirenena ka izay indrindra no natonga ny fitondram-panjakana nanolotra CVO+ isaky ny polisy eninjato ny CVO+ avy amin'ny fanjakana ho an'ny polisym-pirenena izay zaraina amin'ny polisy isam-batan'olona mihitsy ao anatin'izany Toamasina, Vatomandry, Mahanoro. Nanampy izany dia nahazo arovava-orona sy gel hydroalcoolique avy amin'ny gouvernoura faritra Atsinanana ihany koa izy ireo. Toy ireo polisy rehetra eto Toamasina dia azo izany ihany koa ireo any anivon'ny distrika hafa. Tonga ny alarobia maraina teo tao amin'ny SDSP Moramanga ireo fitaovana sy fanafody fanomezana avy tamin'ny fitondram-panjakana hanamafisana ny ady atao amin'ny Covid-19. Nandray izany tamin'ny anaran'ny vahoakany Moramanga ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Dr Ratsaobelona Lova Herozo. Tonga zany zao ny fanafody izay voalaza ao anatin'ireo protocole de traitement ary misy ihany koa nyreto fitaovana maro samihafa ka eto izay dia mbola mangataka ihany koa satria ho an'ny distrika Moramanga manokana zany dia mbola tsy tonga ilay CVO+. Nefa efa misy olona zany efa fantatra fa tena efa pozitif mihitsy ka eto izay dia manantitra tsany ny fisaorana fitondram-panjakana ny amin'ny fijerevana akaiky zany ny aty amin'ny toeram-pitsaboana amin'ny fanomezana an'izay fitaovana sy fanafody izay. Misy ny lamina sy paikady apetraky ny fari-piadiam-pahasalamana Moramanga amin'ny fampiasana azy ireto. Ka anaovana an'ilay hoe approche syndromique izany hoe hozaraina any amin'ny CSP izay mandray ny marariny sy Covid-19 ireto zavatra ireto mba ahafahan'zareo mandray an-tanana avy hatrany ireo tranga tsy misy fahasarotana mba tsy hisian'ny fahasarotana avy eo dia raisin'zareo an-tanana eny amin'ny CSP ireo olona ireo. Ezaka tao araka izany ny hatongavany ireto fanafody sy fitaovana ireto faran'izay haingana any amin'ireo CSP miisa 420 ato anatin'ny distrikany Moramanga. Tonga eto amin'ny hopitaly Amparafaravola na ny CHRD2 Amparafaravola ireo fanafody edina amin'ny Covid-19. Tonga soamatsara ny entana avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamana izay natao indrindra iarovana antsika vahoaka malagasy aty amin'ny faritra Amparafaravola zany ireo entana ireo. Ireo entana ireo dia marina fa natokana ho an'ny CSB izay efa voatokana handray anazy fa tsy ny rehetra akory zany misy CSB antsoina hoe approche syndromique zany hoe manao ny fandraisana an-tanana manokana ny olona viverina fa voan'ny corona. Tonga ny fanafody dia zaraina tsy zahay fa efa nahazo fiofanana ny dokotera miandraikitra azy ireo dia le dokotera ireo zany no mahafantatra hoe tokony omena fanafody ianao na tsy tokony omena fanafody. Dikan'izany zany dia efa mahazo mandry vony vato isika fa efa misy ny fanafody iarovana antsika amin'ny aretina amin'ny zavatra miseho rehetra. Tonga nanatrika ny fampigavan'ireo fanafody ireo ny mpiara-miasa amin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Kodibera Marso Emeline. Dia misaotra be dia be amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fampigavan'ireto fanafody izay natokana hiatrehana n'izao valanaretina miparitaka be isina moa zany fa ny corona ka ingany dia voasoroko ireo ny aretina izay miparitaka be amin'ny faritra distrikana Amparafaravola.
marina ihany moa fa santiona mbaovao voaray eto amin'ny televiziona malagasy fohy be ireny vako ny fizarana fanafody ny CVO plus sy ny famatsiana fitaovana manerana ny nosy ireny indrindrandrindra ny fizarana ny CVO plus izay mahazo avokoa ny mpitandro ny filaminana ankoatra ny polisy pirenena misy ny an'ny gendarmerie misy ihany koa ny an'ny miaramila fa ivadika lafim-baovao hafa isika hiasa tsy ho ela eto Antananarivo renivohitra ireo bus classe fitateram-bahoaka amin'ny endriny vaovao bus moderne iarahan'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny comité stratégique amisahana ny taxi be miasa izy io hoentiny mampisoa hortensia amintsika ny antsipriam-baovao mikasika izay. Iova endrika vaovao sy moderna ny fiara fitateram-bahoaka Atsoatsy santionan'ny bus classe taxi be manara-penitra hitatitr'olona eto an-drenivohitra amin'ny sarandalana natao ho zakan-drehetra mahafeno ny fepetra ara-pahasalamana voahaja ny fahadiovana vao miditra ny varavarana no ahitana ny gel désinfectant voafetra ho 3 isaky ny seza ny isan'ny mpandeha raha fiara kely 4 kosa raha fiara somary lehibehibe tetika asa vaovao anatsarana ny sehatry ny fitateram-bahoaka tonga ny fotoana zao anatsarantsika ny fitateram-bahoaka eto Antananarivo. Tsika tsy ampitombo ligne, tsika tsy ampitombo tomobile. Fa ny tomobile any taloha izay efa antitra, izay no solotsika tomobile tsaratsara, manara-penitra, ena nisan'ny olona mipetraka ao anatiny ny fahadiovana tsy maintsy ezahantsika rindrindrindra izao fotoana mila fepetra ara-pahasalamana izao samy mahitsika fa misy mpanao ifino no amboniny ao miainga amin'ny fiara efa misy ihany ny fanovana ny kooperativa tsirairay kosa no hanavao miandalana ny fiara ho ampiasainy ahafeno ny fenitra takiana zany hoe tsy mampitombo ny isan'ny bus mihodina eto amin'ny commune urbaine Antananarivo fa avy amin'ireo lisansy efa misy ihany no namoahana le bus classe zany hoe raha atao banque tokana zany le izy dia hoe karazana manao changement de matériel ihany zany reo coopérative ao anatin'le izy no bascule makany amin'ny bus classe misy mety 15 place mety 18 place mety 22 place arakaraka ny angezan'ny fiara zany ny ao anatiny fa io zany tena hoe mifanaraka tsara ny ady atao amin'ity Covid-19 ty ny ao anatiny zany dia tsy misy mitsangana mihitsy misy wifi le izy misy télé misy coordonnées GPS ihany koa io ahafahana manaraka le izy atsakany sy andavany tsy misy fiovana ny cahier de charge na ny ora na zay zavatra rehetra voarakitra ao fa manatanteraka an'iny araka ny endriny daholo ny tsirairay na bus classe io na le mbola bus tsotra manentana izahay transporteur namanareo ho an'ny mpitatitra namany mba hiroso amin'io projet io fa mahatsaratsika io amin'ity bus classe ity tsy maintsy manao fanamiana mihaja ny mpamily sy ny mpanampy azy natao ametrahana azy ireo amin'ny toerana tokony isy azy tsy mena mitaha amin'ny asa hafa efitry ny comité stratégique amisahana ny taxi be sy ny commune Antananarivo renivohitra no nananganana azy tafiditra amin'ny paikady atao amin'ny fianaky ny Covid-19 fa hisoroana ihany koa ny fifampitakosena any anaty fiara fitateram-bahoaka miandry ny fanovana taon'ny kooperativa sasany ny fanombohan'ny asa fa na eo aza ny ame anara-pahasalamana dia mitohy ny fanohanana ireo tanora malagasy amin'ny fampiroboroboana ny velotenan'izy ireo tanora 570 menada no nomena fiofanana ka afaka hanangana sy tantana avy hatrany ny orinasany fanajejina nataon'ny Babi Stéphane eo amin'ny sarin'ny Shakira Kotomanga. Tanora malagasy 570 nahitana solitena avy amin'ny faritra 120 no nahazo ny fiofanana momba ny fananganana sy fitantanana orinasa izay niarahan'ny ministera ny fampianarana teknika sy fanofanana arakasa tamin'ireo fikambanana sy hovonana samihafa misehatra eo amin'ny fampiroboroboana ny fandraharan'ny tanora mahendika ny domaine rehetra izy ireo arakaraka ny sokajinasa izay hita fa mandeha eny anivon'ireny faritra ireny singaniko manokana zao efa nisy anankiroa tamin'izy ireo zany zao efa nahatsangana entreprise ary mikasika ny ohatra hoe fanaovana brique écologique no atsangandreo zay efa mandeha mihitsy le izy amin'izao fotoana izao fa tsy maintsy jerena zany hoe zavatra mandeha
ary entreprise mihodina no atsangan'zareo anzay zany fa vo finansier ny reto mpiara-mobona antoko reto. Avy hatrany dia sokajiana ho matianina izy 10 amin'ny fitopolo manada ireo ka afaka hanangana ny tetikasany avy. Samynamena 400 000 ariary avy aloha. Io zany dia anaovan'ny formalité administrative na hividianany izay ataontsika hoe fitaovana zay mety ilainy amin'ny voalohany. Fa rehefa avy eo amin'izay zany a arakarak'izay fandiniana iarahana amin'ny fiarina dia tena isy famatsim-bola ho an'zareo mihitsy ampitaovana azy. Namafisin'ny ministra ny fampianarana teknika sy fanofanana arakasa fa na eo azany fahamehana ara-pahasalamana dia mitoy ny fanohanana ny tanora amin'ny fampiroboroboana ny velotena saingy tandrovana hatrany ireo fihetsika sakana ara-pahasalamana hiarovan-tena amin'ny fifindran'ny aretina. Ny faranany farany volana martsa teo ny efa taona ny tetikasa simsi na ny rafitra ifotony ny fikaonan-doha natao hanatsarana ny fitsinjaram-pahefana sy ny fandraisana anjara ifotony ny olom-pirenena tantanan'ny ONG SA miaraka amin'ny ministera ny fitsinjaram-pahefana mazava ho azy ary vatsiny ny banky iraisam-pirenena vola izany tetikasa simsi izany. Aina Rabetany sy Jakila Kotomanga no hitondra ny andindiny baovao. Mandaitra amin'ny fampandrosoana ifotony sy ny fitsinjaram-pahefana ny fampandraisana anjara ny olom-pirenena amin'ny alalan'ny tetikasa rafitra ifotony ny fikaonan-doha fiarahamonina antoka eo amin'ny ONG SA sy ny ministera ny aditany sy ny fitsinjaram-pahefana araka ny tombana natao tamin'ireo commune nampiarana izany nandritra ny efa taona. Mazoto ny olom-pirenena andray anjara amin'ny fampandrosoana ny commune mitraika izany any amin'ny fandoava-ketra, mitraika izany any amin'ny fiarahana manantanteraka reny drafifoto-drafitrasy reny. Ny faharoa dia misy soso-kevitra be dia be izay manampy ny mpitondra tsy ho lany andro anatanteraka tetikasa tsy mamaly ny filan'ny vahoaka na mipisitraka ny fotony. Misy te fijorana vavolombelona mihitsy hoe niova hevitra le maire rehefa teo mpitondrana ka nanao an'ilay rafitra fitovokonan-doha afa ny eritreretiny tany amin'ny propagandy dia afa no tanterahany satria afa ny navoakan'ny olona. Rehefa nieritreritra izy hoe anao sekoly anamboatra foto-dravitra sa sekoly rehefa nisy ny fampitoniana dia ay le tetezana andehanan'ny mpianatra mankany sekoly no lara-pahamena koa no lay efitrano sekoly ohatra izay ratsorina ho mamim-bahoaka mihitsy ilay fametrahana n'ilay rafitra fotony fikonan-doha. Commune 3 amin'ny 420 nampiarana ny tetikasa no nahita vokatra. Misy lafiny roa ny fametrahana ny rifo zany ny lafiny voalohany fametrahana azy ara-panjakana. Betsaka ny commune efa nametraka an'izay raha ny antontanisa eto anivon'ny firenena ny jerena ano any 700 any ny commune nametraka an'izay araka ny antontanisa anivon'ny ministera zany. Lafiny faharoa kosa nefa dia fampiodinana azy ary eo ny tena fanamby lehibe ka ny lesona antsoana tamin'ity tetikasa ity dia hoe tsy maintsy miaraka ireo fa tsy mahazo mandeha ila zany satria mipetraka tokoa le hoe ara-panjakana dia tsy miasa le izy na tsy hainy mampiasa azy. Ka amin'izay lafiny faharoa zay fomba fanodinana azy dia tena vao manomboka tsika zany zao ny mametraka ny ahoana ny tantsoroka eny amin'ny commune izay tsy tantsoroka hoentina tetikasa irery fa tokony hoentin'ny mpitondra isan-tsokajiny ny manomboka eo amin'ny district manomboka eo amin'ny maire be mazava ho azy ary miakatra hatraty amin'ny sampandrarahany ministera. Dingana manaraka aoriana izao moa ny fandrafetana ireo torolalana hoety manatanteraka ny didy amandalana mifantoka amin'ny rafitra ifotony fikaonan-doha. Alatra lavanila mbola tsy matoy tany amin'ny district Nantala olona 5 no tratra efa eo ampelatana ny manam-pahefana ny toerana araka ity vaovao hoentin'ny televiziona malagasy any Nantala ity. Ny joma 2 aprily alina no very nisy nangalatra teny ampotony ny lavanila n'ity lehilahy ray ity tao Ambatofisaka tanàna iray atao anatin'ny commune Antala Tampotanàna. Nampilaza avy hatrany ny tompon'andraikitra teny anivon'ny Fokotany ity farany ary nametraka ny fitarainana teny anivon'ny vondrotobopaty ny gendarmerie pirenena Antala. Efa nataonay moa zany ny fanarandia sy ny ankety dia nahatratra olona roa zay tamin'izay fotoana zay. Taorianan'io ihany nindrosy le fanadihadiana dia nisy olona anankiray koa fantatra fa hoe mpivarotra n'ilay alatra. Rehefa nindrosy ihany moa zany ny fanadihadiana tratra ny anankiroa zay mpividy an'ilay vanila alatra zany. Marihana fa vanila mbola tsy matoy mihitsy zany io tratra io
efa nitraiteny zareo mola izy 17 kilao izy ny fitambarany nisy maitso tao 10 kilao nisy atao an'le hoe pocha 14 kilo dia nisy kitsa 3 kilo fa ireo zany vanille mbola tamin'ity taona ty daholo. Olona 10 no voasambotra izay azo lazaina fa tambajotra tamin'ity alatra lavanio ity. 2 mpangalatra, 2 mpamaritra, 2 mpitahiry. Mbola manentana foana ny zahay fa mbola tsy fotoana ny vanille mihitsy zany zao e. Nopotehana ary nodorana avy hatrany teo imason'ny solitena mpanjakana ty antoerana sy ny PRCP ireto la vanille na tratra. Taorin'izay dia natolotra ny fampanoavana izy 10 lahy voasambotra. Pejy ny fanatanjahantena amaranantsika ny fampahalalam-baovao fifanana tsipika nety be sy fampirantinan-tsary ireo taranja mampalaza ny Toliara nentina nankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanatanjahantena ho an'ny faritra atsimo andrefana ny andindim-baovao entin'ny Siely Landerneau TVM any Toliara. Fampirantiana antsary ny taranja baolina kitra sy handball izay nampalaza ny Toliara nanomboka tamin'ny taona 1970 ka hatramin'izao no nankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanatanjahantena eto Toliara. Nisy ny dinika izay natao ho entina hampiroboroboana ny fanatanjahantena ato amin'ny faritra atsimo andrefana. Raha nampiraty an'izany sary zany dia mbola be dia be ireo nahitana olona zany na ny mpanao fanatanjahantena manana ny mahizy azy ary entina any amin'ny ministera ny fangatahana izay natao mba omena mari-pahatsiarovana ny nahavita be tamin'ireto taranja reto. Eto izahay dia mampirisika ny tanora amin'ity resaka fanatanjahantena ty amin'ny taranja rehetrarehetra. Sambany teo amin'ny tantaran'ny Toliara angambany hatramin'izay nisian'ny ministera ny fanatanjahantena zany tanan'ny Toliara nankalaza n'izany andro iraisam-pirenena ho an'ny sport zany. Isoana eto ny fitondram-pandrakana izay manetsiketsika ny sport eto an-tampon-tanan'ny Toliara. Tamin'io dia nisy ny fananana tsipika nety be izay nandraisan'ireo nasaina anjara ka nivoakositra ao tompon-daka Franklin talepatra ny fanatanjahantena ato amin'ny faritra atsimo andrefana. Mialohan'ny sarantsika tsy ahivoko aminao vetivety ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity nandray ny asany androany rehefa avy nanao fianianana izy Sivy Menadapika ambana vaovao eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana afa-tanteraka amin'ilay Covid-19 teo aloha ity Covid-19 amin'ny endriny vaovao avy aty Afrika Atsimo ity noho ny fiovan'ny toe-pahasalaman'ny marary anaty fotoana fohy dia fohy nandray fanapahan-kevitra maromaro ny fitondram-panjakana tao anatin'ny filan-kevitra ny ministra farany teo ary asa tsy ho ela eto andrenivohitra ireo bus classe fitateram-bahoaka amin'ny endriny vaovao izay ary ny fampahalalam-baovao tamin'ity androany ity ankasitrahantsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ankasitrana keo ny ekipa rehetra ny aranana tontosa mampionina rakotorso no hiaraka aminao manomboka rahampitso ny tenako mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray mirary soa ary tompo klasy tompoko vavy.